zany a midika tendry valiha. Mpamaliha mitety tanàna zany a hetsika iray noforonina tany amin'ny 7 natao ampiroboroboana ny valiha izay zava-maneno nentim-paharazana malagasy. Misy mpitendry valiha maromaro a, izany hoe tanora mpitendry valiha ireo. Misy mpianatra mbola mianatra mitendry valiha, misy efa mitendry ihany a fa mbola manao mianatra sy mikaroka. Izany hoe ny mpamaliha mitety tanàna zany fanomezana sehatra ireo tanora mitendry valiha sy mianatra valiha. Zavatra atao anatin'ny mpamaliha mitety tanàna, ireo mpitendry valiha no mandeha mitety tanàna sady mitendry. Dia misy koa fanomezana atelier na fampianarana maimaimpoana valiha. Tao anatin'izay taon'izay nefa tsy afaka nanao ny mpamaliha mitety tanàna zany no toe-java-misy. Fa ny mba sehatra ny fampisehoana ny mpamaliha mitety tanàna any anaty tambazotra sosialy. Mampiseho tanàna iray dia mitendry valiha izy avy eo. Manasa anareo anjony mpamaliha mitety tanàna 20 saotra. Faly miaraba anareo izay mianadahy, ny anarako Mika. Ny aina ny anarako. Izay zany dia mandray anjara amin'ny mpamaliha mitety tanàna ka ezahanay aseho anareo ety amin'ny rovan'ny lafy ety ka manasa anareo anaraka izany hatramin'ny farany. Aty amin'ny 10 kilometatra avaratra atsinanana Antananarivo ety indray itondranay anareo androany. I lafy moa dia iray amin'ireo tendrombohitra 12 teto Imerina. Andriambelomasina no efa nanorina rova voalohany teto tamin'ny taona 590 tany ho any, ary i Andrianjafin'Andriamanitra kosa no nanjaka teto tamin'ny taona 770. Nandimby any Andrianjafy ary Radama faharoa izay mpanjaka tapany, satria moa dia 2 taona monja izy no nanjaka. Nantsoina hoe rova kely na manjaka miadana kely ity rova ity, satria dia nitovy tamin'ny teny manjaka miadana ihany ny maritrano. Tany am-boalohany dia nisy lavarangana manodidina ny rova, fa noho ny tonga kosa ny mpanjanaka dia nesoriny mpanjanaka ny lavarangana, ary anisan'ny famonoana asina nataon'ny mpanjanaka tetỳ izany. Rehefa niala izany ny lavarangana dia nidona teo ny masoandro sy ny rivotra, ary boboka ny rindrina. Dia izay ary ny azony anatolotra momba ny tantaran'ny lafy. Ary eto Mpamaranana dia mahafaly anay ny manolotra hira ho anareo izay mitondra ny lohateny hoe Zahay sy malala sy hitondray tsikitsiky.
Miala tsara za razana tsy ho Adrien mpanjay anjara Mpamaliha mitety tanàna. Atsika zao dia eto amin'ny quartier Mangarivotra na hoe pyrotechnique. Zay naviana agnarana pyrotechnique zegny dia avy amin'ny camp militaire agnabo ato, pyrotechnique ny agnarany. Dia ao amin'ny camp militaire io misy fitaovam-piadiagna maro zay ambesan'ny maramila. Dia camp militaire io zegny iarahany militaire mampiasa na base navaly na RM7 eto Diego. Zegny momba ny Mangarivotra. Fa atsika zao zegny eto amoron-dranomasina zay mahita ny Cap Diego zay mampalaza tanàna Antsiranana, dia irô jiaby ambadika igny, Cap Diego ny agnarany. Dia ny mponina eto zegny mivelogno amin'ny famboliagna, fiompiagna ary ny fanjonoagna na fangalagna laoko amin'ny fiteny avaratra aty. Dia mpamintagna man ny ankamaroan'olo. Dia izy io fivolaman'olo maro ary maro mitondra ronono, vokatran-tany maro boka ambadika agny indesin-dreo amin'ny vily alafo Diego agnabo agny. Dia karaha zegny momba zegny amoron-dranomasina zegny atsika io, ary agnano muzika raiky mitondra lohateny hoe rano sorogno maraindraigny.